tablomlaza fa efatra rivotra roa la ariary ny rakilao amin'ny makambana ny crevette tamina mpivarotra azandranomasina iray teto pasapito tablao fotsiny anefa satria efa roa herinandro zao no tsy nisy ny makamba eto mahazo ihany koa efa roa herinandro mahery no tsy nisy makamba intsony tato anatin'ny vata fitahirizana Kan sisa no amidany amin'izao fa tsy manana vaovao intsony izy izany. Nareo ve manao stock? Tsy manao stock mihitsy izay. Ratsy ny stock sady ny ato ny entana izany rehefa tonga dia lany matetika fa tsy manana stock izay. Mandeha ny tsena ny trondro saingy ny makamba ny tsy misy tsony. Inona ny antony io? Ho an'ny mpivarotra tsy mahagaga ny tsy fisiany ankehitriny mihidy ny jony makamba antony hafa ambaran'ny mpivarotra ihany koa anefa ny hoe fahamaroan'ny makamba aondrantsika ny velany ka tsy misy ho an'ny eto an-toerana intsony raha ny fahafantaranay anazy zao dia ny ao aminay moa manao export ohatrany hoe lasa export zany le izy dia tsisy ho amin'ny vanty lokaly diso ny filazana fa ny fanondranana makamba ny velany no tsy hisiny amin'ny tsena anatiny iray amin'ireo entana ondrantsika ny velany mampidibola betsaka indrindra amin'ny kitapom-bolam-panjakana ny makambo tato anatin'ny efataona nefa izao ny ena ny vokatra makamba malagasy lasa ny velany na dia ny atsara ary izany tamin'ny taona lasa iny tsy mbola nahazo ny lanja 20 sy 13 sy 1 taonina na ondrantsika 5 taona lasa izay